Nefa tsy azo anoharana ny zava-misy eny amin'ny terrain sy ny karazany eny. Zay angaha de hafa. Zay de hafa. Any amin'ny birao. Zany ange no dikan'ilay hoe QG, quartier général. Raha misy fifandonana, misy zavatra atao na ohatr'izany dia manao ny conception, manao ny stratégie any amin'ny birao ary manome ny baiko hoe zao zany ny fandaminana, omeo ny baiko, reny no manatanteraka ny zavatra eny amin'ny terrain. Tsy resaka olona ty resahana ty fa ny dignité an'le grady. Satria ny zava-misy eto amintsika, le général se prend pour un général alors qu'il agit comme un lieutenant. Miala tsiny miteny an'izany. Mametraka ny tenany hoe général le général nefa ohatran'ny hoe asana lieutenant le ataony. Un général de grade mais un sous-lieutenant de fonction. Sous-lieutenant zany no manao maintien de l'ordre zany any amin'ny capitaine midina raha ny tokony ho izy. Fa ny eto amintsika mantsy a, manaonao action ianao de vetivety kely ianao de lasa jeneraly. Zany hoe récompenser-na an'le le action nataonao zany a le grade. De rehefa tonga faratampony jeneraly ianao de tazomin'ny olona eny amin'ny terrain ihany satria efficace manatanteraka an'le baikony. Any ty zava-misy eto amintsika ty, anjarantsika ny mandray hoe inona ny tian'izany resaka izany ahatongavana. Ketiko tsy tafondro, tsy bomba mipoaka tsy inona. Jeneraly ny tompon'ny action. Un général de grade. Et lieutenant de fonction, sous-lieutenant akory ary. Iza no mampidina be ny dignité an'le grade? De ny mpanao politika sivily. Lalaovina amin'ny kilalao politiky, ampidirina amina engrenage politika le hery miaramila. Lalaovina amin'ny resaka promotion, lalaovina amin'ny principe de redevabilité. De ze nommé, ze promu de manao bavure, manao abus. Aiza no hisian'ny valeur ny grade amin'izany? Zay no mahatonga ny zavatra mikorotana, tsy mipetraka amin'izay laoniny. Mamerina antsika, un général élabore un commandement commande. Raha ny tokony ho izy zany, zany général zany an, no trait d'union entre l'Etat et le peuple, ka raha tonga amin'ny mpatsaray tsy omby vava de zay ny dikan'ilay hoe aro-riaka farany, dernier rempart. Mbola azo lazaina hoe dernier rempart ve ny foloalindahy? Ohatran'ny tamin'ny maha dernier rempart an-dry Ramanantsoa tamin'ny fotoan'andro, dernier rempart ry colonel Ratsimandrava, dernier rempart ry général Vohibe. Iza intsony izany izao no hiteny hoe miavonjeo izay jeneraly ô? Izany anie no mahatonga antsika miteny e! Efa very le culture de grande muette. Efa lasa misy zavatra hafa, vola, voninahitra, vava be, politique, tafika manao fanamiana koa manko. Tamin'izany ko menamena ko zao ko mangamanga. Zany no mahatonga antsika miteny, raha ny tokony ho izy samy mipetraka amin'ny toerany any amin'ny kazerina. Manao an'izay tokony handaminana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Latsaka an-katerena ange ilay firenena amin'izao. Marina mafy e. Ka noho izay ilay fizarazarana izay, noho ilay galona izay miborotsaka ny lanjany nametrahana azy, dia tsy gaga isika raha misy endrika zavatra mihoa-pefy tao anatin'izany vanim-potoana. Fandimbindimby zany. Jeneraly midina eny amin'ny kianja mifamaly amin'i Rakoto sy Rabe. Jeneraly tia micro, tia camera, tia interview. Tsy mandeha amin'izay laoniny izany. Ary izay le antony nisintonantsika hoe fa maninona no de tena grade nefa lasa degradé. Ohatran'izany le aizany ianao no misy an'izany jeneraly hoe jeneraly bombe, jeneraly vovoka e, jenera-, ô rey olona maty hasina le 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 inona ity e?